Fandaharana Météo indray no arahanao amin'izao fotoana izao araka ny sary famantarana teo manolotra ny arahaba tompoko. Matanjaka ny tsioka alizainy amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny ato anatin'ny 3 andro avy. Vokatr'izany dia hahazo orana ny morontsiraka atsinanana ary andrahona ary mety ho arahana erika manify kosa ny atitany iray manontolo. Hisy ny oram-baratra mitsitokotokony amin'ny ilany andrefana sy ny avaratra andrefan'ny Nosy ato anatin'izany 3 andro avy izany. Ho mafimafy kosa ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara ary miitatra mahazo ny amin'iny faritra Ihorombe iny izany. Mila mitandrina ny mpampiasa ranomasina ny morontsiraka afovoany atsinanan'i Madagasikara, ny tendrony avaratry ny Nosy iny mahazo ny Cap d'Ambre hatrany Antalaha ary ny tendrony atsimon'i Madagasikara manomboka eo Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie satria hahery ny ranomasina. Dia izay sy izay no ela fa indro ny toetry ny andro novinavinain'ny météo anao ho amin'ny rahampitso. Tombontsika avy hatrany ho amin'ny maraina. Hisy ny orana malefaka manomboka amin'iny faritra Antalaha iny, mahazo faritra Analanjirofo, Mangoro, Atsinanana, Vatovavy-Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Andrahona ary mety ho arahana erika indraindray ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany fa hifandimbindimby eo ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ary hilatsaka indray ny oram-baratra ny faritra Diana sy Sofia, Betsiboka, ny ilany andrefan'ny afovoantany iray manontolo ary ny avaratry ny faritra atsimo andrefana. Hitohy hatrany ny orana amin'ny faritra Sava iny, ny faritanin'i Toamasina ary mipaka hatramin'ny Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro. Andrahona ary mety ho arahana erika manify indraindray ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary hifandimby ny rahona sy masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Tsy dia mihetsika firy ny maripana no tombantombanana ho amin'ny rahampitso tontolo andro. Ho amin'ny ambany indrindra izao dia 13 degré celsius any Vakinankaratra any fa ny ambony indrindra kosa dia 35 degré celsius any amin'ny faritanin'i Mahajanga sy ny manodidina azy iny. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny faritr'i Paris, Milan, Johannesburg, Nairobi sy Bangkok. Ho lalovan-drahona La Réunion, hanorana malefaka ao Maurice sy Comores, hanorana tandrifin-drahona faritr'i Seychelles. Dia izay izay tompoko ny météo antsika amin'ny fiteny malagasy mametraka ny mandra-pitafa vetivety.